Shalom, fetana na matsitsa, ary faly miarabatsika tonga amin'ity fandarana manokana ity. Toy ny fanazavatsika, resaka antsika izany izao mbola zanatsoratra ihany fa zanatsoratra fohy indray izany resahantsika izao, fa ela courte. Ka misy vitsivitsy izany izy ireo ny amin'ity hoe voyelle courte ity izay tsara tadiditsika koa na ny anarany na ny fomba fanoratana anazy ao anatin'ny teny hebreo. Dia ny voalohany amin'izany dia ny atao hoe patara. Patara izany dia hitantsika misongadina amin'izao fa tsipika kely ambany, ambanin'ilay renitsoratra. Io renitsoratra io mety ho alef, io mety bet, io mety ho gimel araka ny mahazatra antsika, fa tsy voatery ho alef. Fa ny zavatra tsara tadidintsika izany dia tsipika kely ao ambany ilay izy, izay dia antsoina hoe patara. Ka ny mifanojo amin'izay zanatsoratra izay dia ny zanatsoratra atao hoe a izany. Fa fohy indray izany ny fanonana anazy, mitovy amin'ilay teo aloha kamatsikadol, fa ilay kamatsikadol izany lava a, fa ity indray izany fohy a, fohy kokoa izany ny fanonana anazy. Dia mandray ohatra ihany isika mba hanazavana n'izany lesona izany. Ny alefa dia tsy tononina, renitsoratra tsy tononina, fa ny mitarika azy izany izao dia le raha te hanonona anazy ianao dia le zanatsoratra izay voamarika eo ambany, le tsipika kely ao ambany izany maneho an'ilay hoe a. Ka raha tsy tononona izany le alefa dia tonga dia le zanatsoratra izany ny tononona avy hatrany. Ka io ataontsika hoe teny voalohany io izany a dia a ny fanononana anazy. Manaraka an'izay va, io izany le bet miaraka amin'ilay tsipika kely ao ambany dia va. Manaraka an'izay ba no ilay fisin'ilay teboka eo afoan'ilay bete, ilay vete dia lasa be izy. Manaraka an'izay dia ny ga. Ny zanatsoratra manaraka fohy a dia ny atao hoe hirik, hirik. Io izany a efa hitantsika tatsy aloha fa misy hirik iod, rehefa miaraka amin'ilay matrice lectionis iod izy a dia lavy izy izay. Fa eto kosa izany a fohy ilay zanatsoratra resahantsika satria teboka fotsiny no hitantsika eto. Teboka fotsiny a dia izay no mahatonga anazy hoe zanatsoratra fohy. Ka ao anatin'izany a ohatra izany dia afaka mandray vitsivitsy isika rehefa teboka fotsiny eo ambanin'ilay alefa izay tsy miteny a dia iny fiantsoana anazy. Teboka eo ambanin'ilay veta dia vy ny fiantsoana anazy. Teboka eo ambanin'ilay veta misy teboka dagesh dia bi no hiantsoana anazy. Dia manaraka an'izay gi. Ny zanatsoratra manaraka ao anatin'ity sokajy voyelle courte ity dia ny segol. Segol izany a dia ny fanonana anazy dia mitovy amin'ilay tsere teo aloha. Tsere fa ny tsere fotsiny a lavalava ny fanonana anazy, fa ny segol izany fohy. Ka ny segol izany a dia misy karazana teboka telo a izay hitanao eo amin'ny écran moa izy io. Io teboka telo io izany a dia io izany le hoe segol. Izay izany ny fiantsoana anazy a. Ka izany segol izany a dia ny fanononana anazy dia hoe e. Ohatra vitsivitsy amin'izany dia hoe e v b g. Veriko ihany e v b g. Hitanao amin'izany fa rehefa misy an'io teboka telo io izany a dia e ny fanononana anazy. Manaraka an'izay dia ny kamatsika tanina na ny kamatsa kely izany. Ny kamatsika tanina dia raha ny fomba fanehoana an'ilay soratra na ilay sinina dia mitovy amin'ny kamatsika dolla ihany, fa ngezangeza kokoa ny fanehoana n'ity kamatsika tanina ity. Ngezangeza kokoa, jerefo tsara ilay sinina ambany ambanin'ilay alefa, fa ngezangeza noho ilay kamatsika gadolla teo aloha izany a izy ity. Dia jereva nge fa ny fanonana anazy indray eto a dia o, o fohy izany. Ka ao anatin'izany a dia raha asiana ny kamatsi ka tanina io ilay izy a dia hoe o vo bo go, o vo bo go. Dia mety mipetraka angamba fanontaninao hoe ahoana ny ahafantarana hoe kamatsika tanina ilay izy a na kamatsika dolla. Dia ny fanazavana izany dia tsotra, misy fanazavana karazany roa izany. Voalohany aloha izany dia hoe eo amin'ilay endrik'ilay kamatsa izany a rehefa ngezangeza ilay izy dia kamatsika tanina izay, rehefa kelikely ilay izy dia kamatsa kadolla izay. Ny kamatsika dolla dia a, kamatsika tanina dia o. Izay izany ny voalohany ahafahantsika manavaka. Faharoa dia
Fiți zany ireo teny izay mampiasa n'ity kamatsikatanina ity. Zany hoe lasa ony anonana azy fa ny ankamarony zany generalité a dia kamatsika daholona foana no ampiasana. Zany hoe any fanononana anazy fa tsy o. Hitantsika eny an-dalana eny satria ao anatin'ny exercice sy ao anatin'ny ohatra isika no ahita an'izany lesona izany. Ary manaraka an'izany ao anatin'ny sokajin'ny voaelona courte dia misy ny atao hoe kobotsy. Kobotsy dia mitovy amin'ilay soroka tany aloha ny fanonona anazy. Ilay soroka tany aloha dia misy an'ilay vava na ilay matériel sélectionniste. Vava zany misy teboka eo afovoany. Fa eto izany ny kobotsa indray zany dia teboka telo milahatra diagonale zany. Teboka telo milahatra diagonale zany. Ny fanononana an'io zany dia io ilay voaelona hoe o. Io izy ny teny anglisy fa o izy zany a mahazatra kokoa zany dia o. Ka rehefa miaraka amin'ireny soratra zany izy dia variena tsotra fotsiny a o vo bo go. O vo bo go. Hitanao amin'izany fa rehefa mizatra amin'io ianao dia lasa aingana ny famakinao anazy ary lasa mahazatra anao ny fahitana hoe o ve ty sa a ty sa e ty a sa batary ty sa irik ty sa segol ty sa tsiresisisa. Fa ny mety anahirana kely atsika zany a dia eo amin'ilay fahitana hoe kamatsika tanina sa kamatsika daolona. Dia iny moa zany eny ampizarana hatrany an-trana sy ny exercice no ahitantsika izay mombamomba an'izay kamatsa izay dia manao velomanao indray mandra-piona le hitra hot. כשהלב בוכה רק אלוהים שומע הכאב.